Salama daholo e! Androany aho zany a hizara kely a confidence, confidence kely tamin'ny tenako, zavatra nandalo tamin'ny fiainako a, zay ohatran'ny hoe fahagagana, ka le fahagagana mantsy a samy manana ny fomba andraisany an'le izy satria ny ho an'ny olona mpivavaka dia fahagagana dia i Jesosy no teo a, ho an'ny tsy mpivavaka dia fanojoan-javatra. Fa tsisy manana fanazavana hoe inona marina ny anton'ilay izy an, fa ny zavatra nandalo tamin'ny fiainako an, dia efa ela ny efa herintaona mahery izay an, dia androany aho vao tantara an'ilay izy fa tena nagaga be ary inona moa izany tsy tantiko intsony tsy resaka an'ilay izy satria misy olona voakasika anatin'ilay izy. Efa fantatrareo moa izany fa ilay zanako Pablo an, mianatra any California any amin'ny université an'ny iza moa San Bernardino any akaikin'i Los Angeles any. Le le Pablo zanako. Akaikin'i Los Angeles ity ity le San Bernardino de Los Angeles ity angolan'ny masina ity de narary mafy ara moa zany le zanako efa tantarako teto fa misy olona miteny ah tsy de tsara tantaraina loatra le hoe marary ohatran'izany an fa ny zavatra manodidina an'izay no fandeha ny tantarako amin'le izy de voatery zany a zay mivady tsy maintsy nandeha tany. Nandeha tany Los Angeles zany, akaikin'i San Bernardino. Izy mianatra tao amin'ny oniversite an'ny inona moa zany, l'Etat de Californie ty, dia mifaritra amin'ny Los Angeles eo. Dia rehefa raikitra ny sakoroka zany, ny urgence, dia ny mamany aloha zany nandeha satria ny mamany afaka naka congé haingana, dia lasa tany ny mamany. De sarotra be, tsy pratique mihitsy an, ny any Etats Unis ny transport public, fa raha ohatra hoe avy aty San Bernardino maka aty Los Angeles tena manahirana, tena manahirana be, ary aty raha desert be ara le le inona moa zany le le université misy any le le université any amin'ny tena jerevinareo any amin'ny desert be any. De zahay tsy afaka miditra anatin'le inona moa le le campus fa tsy maintsy maka hotel any amin'ny sisiny. De nandeha tany le le mamany zany aloha andeha nikarakara anazy tany an, de rehefa hody le mamany an, de ny zavatra tena olana be mantsy an de le saka, manana saka le le zanako an, miaraka aminy foana. De no raha tokony ho izy tokony tsy azo entana any amin'ny campus universitaire le saka fa manana rôle na rôle thérapeutique le izy zany e. Tsy haiko misy be dia be ny misy animal de compagnie autorisé satria zao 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 ny antony an, fa tsy androany ny fanazavana an'izay fa amin'ny andro manaraka. De tsy maintsy nentana le saka. De nefa rehefa tafiditra hopitaly izy an de atao aiza le saka? De olana zany de hoe hoentina mody any Paris aloha zany, hoentin'ny mamany mody any Paris zany aloha le saka. De teo zany an, le hotely lavitra an'le campus de aka an'le saka any amin'ny campus de avy eo andeha any amin'ny aéroport. De nareo mieritreritra hoe aa raha manam-bola anao maninona mandeha taxi? Fa raha taxi an, zany adiny roa zany. 2 heures de voyage zany a, tsy takatry ny inona moa zany, tsy takatry ny vola zany, sady zay avy makary makary makary, compliqué be miaraka amin'ny bagage, miaraka amin'ny sac, miaraka, compliqué, compliqué le izy a, de misy olona mipetraka any, tsy mipetraka Los Angeles fa sendra nandalo any any Los Angeles, olona tsy havako a, tsy fantatro a, de naheno anah niteny teto hoe manana olana, tsy tadidiko le zavatra niresahako teto a, de nandefa message le olona hoe zay afaka manampy anareo, de zay mihitsy a no resaka androany satria le olona io angambany, reo fianakaviany reo angambany mety Discret angamba zareo de inona moa zany mety tsy tiany hoe avoaboaka na ohatr'izany an, nefa amin'ny lafiny iray an maninona moa zany no zavatra tsara, zavatra mahasoa maninona no hoe tsy azo avoaka, sady tsy tantiko le izy e, tsy tantiko koa le izy ny tena marina e, de inona moa sahirana be le mamany tany amin'ny retraretra. De nandefa message fa le olona reo zany a misy madama zay madame Noro ny anarany mbola avoakako eo ny sariny rehefa avy eo a de ny propo inona moa zany efa nanoratra nanoratra MP tamiko izy a 2 taona talohan'io. De tsy novalioko le MP satria be dia be le message de tsy arako tsony, nandalo taty Suisse zareo de saika hihaona tamiko a, de tsy hitako le message a, de vao nametraka an'iny aho de nandefa message izy 2 taona taty aoriana. Raha ny tokony izy tokony hoe ah le lia raha tsy mamaly message ataony vy fotsiny a, de zao fa nandefa message izy hoe ino ozy izy le olana anina toy zao hoe avy ery amin'ny hôtely a le mamany a mbola akasaka ary avy eo ankany amin'ny aéroport a, tsy tratra tsy amin'ny firy, compliqué be. De miproposé izy aloha zao izy alainay le mamany Pablo zany, de alainay igny miaraka makany le sac, de aveo aterany aéroport teo zany. Efa gaga be zany moa zany le mamany Pablo hoe satria izy vazaha, zavatra tsy mahazatra mihitsy zany, tsy mahazatra mihitsy zany. De hoe ahoana, omena vola? Ah, tsy mila vola ozy raha matao, tsy mila vola. De am'izao fotsiny de tena gêné be le vazaha, tsy zatra, de tena aterinay ianao. De naterina tany amin'ny aéroport miaraka am'le sac. Tonga atao amin'ny aéroport le sac, de kay moa tsy mahazo miainga le sac raha tsy vita vaksiny, nefa le sac nakany Los Angeles taminakany a tsy mila satria embarqué aty France, fa raha avy any États-Unis maka aty France de tsy avelan'le compagnie. De rehefa tsy navelan'le compagnie andesa le sac, de hoaiza ary zany raha matoko amin'ny aéroport? De tonga de nitomany tomany hoe tena hoaiza re, inona ny ataoko? Le sac atao aiza? Nefa le sac tena manana importance capitale. De inona moa zany, tomany izy, de tsy hitan'izay atao, de tsy afaka miembarquer ao le sac, de ho annulena ve le vol-ny, ho aiza izy? Compliqué. De ny risque aina zany izy hoe natsony le olona le avy nanatitra, le fianakaviana zany nanatitra, hoe osy izy hoe za izy tena problème be. De ozy le olona mijanona, janona, janona fa ho avy zay ka zany. Zareo zany avy nanatitra iny a, de hoe andeha seky andeha hividy zavatra any amin'ny tsy haiko, hividy sakafo, tsy haiko ino nataony zareo, de najano zareo le zavatra seky vidiny zareo, de niverany aéroport. De gaga be le mamany Pablo hoe ahoana koa ary zany ein? De ozy le olona hoe ndana anao mandeha fa alainay le sac. De le olona reo, olo reo amin'io a, olona tsy tsary mitaiza sac akory. De hoe atao ahoana zany le sac, atao aiza, tsisy ninina ao an-trano zao zao zao. De zao hoe mahita hevitra zay fa ataony amin'ny garage le sac, de idinay le garage, de tsy mivoaka. De avotra zany aloha zany tamin'iny zany. De tena sotsotra be le mamany Pablo. De za amizay anjarako ndray ny tour nandeha nakany a, de tena sahirana be satria tsisy train, tsisy nininona, nefa za makany amin'ny hôpitaly adiny 2 ale, adiny 2 miverina, andeha taxi ve za andeha am'zany a? Compliqué be. De za andeha ho avy any, de ozy zareo hoe tsy nainay anao, tsy nainay any amin'ny aéroport. Ok, reo zany nanao réservation zao zao. Aza manao réservation na hôtel izy fa any aminay mipetraka. De ahoana zany, ahoana? Misy trano ao izy, misy trano ao, de any mipetraka. De en plus n'zany a, za tena raha na ohatrina vola nentina tany Los Angeles ka ivezivezana amin'ny San Bernardino de makany hôpital rehetrarehetra, tsy zaky zany, sady tsy resaka vola mihitsy fa resaka le hoe le olona manana fo le reo olo reo a, tsy haiko na kristiana na mpivavaka nininona, fa de tena manana fo zany olona zany reo olo le fianakaviandreo, fa tena manana fo madame Nory sy Rahery a. De en plus n'zany zavatra tiako hazavana androany a, de tena olona manakatao zany, olona tena manana zany, tena manana. Raha za miteny hoe olona manana, hoe manam-bola, de tena manam-bola, tsy hoe lehilahy manam-bola de zesizesy tafatany fotsiny hoe zozozozo ary, fa zany a tena olona tsy mikorapaka zany a, tsy mizesy zany a, tsy mipoera zany a, fa tena manakatao, manana villa zareo, zany anankitelo mianatra any États-Unis a, olona avy any Madagasikara miantoka zanaka mianatra any Los Angeles, zaza anankitelo mipetraka amy villa misy piscine le ankizy ireo. De le ankizy ireo mandeha any amin'ny campus universitaire any a, de rehefa efa tsy miandry reo vao mody ao am'le trano, de hoe nampindramina anahy le trano hoe ao anao mipetraka. De en plus an'izany, cerise sur le gâteau, ampindramina tomobile ianao. De za hoe de hidina re zany, za tsy ampidiriko mihitsy resaka Jesosy sy resaka zao a, fa tena hoe dans la merde tanteraka zany tany a. Ahoana fomba ataoko, ny hôtel, ny location de voiture de hors de prix anao tany États-Unis a, ny distance, tena trop compliqué, trop compliqué. Fa de nomeny zareo anahy le villa, de nomeny zareo fiara za ho ampiasaiko mandritry ny fotoana mipetrahako tany 10 andro. Ka raha ohatra ka naka hotely nanofa tôbila ohatra zany tena tsy zavatra vita zany e. Compliqué be. Ah. De inona moa zany ny namen-jareo trano a, de namen-jareo namen-jareo villa de miaraka amin'ny fiara. De inona koa moa zany azo ambara? Hoe misy olona tena manana fo a, misy olona tena tsy mipoera fa tena manan-katao. Andraso hoe asiako sombolombolo kely ny sarin'ny tany. Invité-ny zareo amin'ny restaurant. Tamin'ny restaurant zany tany Los Angeles. Zao. Ampanandraman'ny zareo sakafo tena hoe tsy fahita mihitsy sy rehetra rehetra. Nefa zay tsy mpinamana, za tsy fantany hatramin'izay fa zany hoe mikoty fotsiny hoe eto amin'ny anona eto. De hoentin zareo tsangatsangana any amin'ny plage, any amin'ny plage-n'i Santa Monica. Nampanaovin zao tourisme nefa zany diako tany tena fahasalamana tanteraka amin'ny resaka le hoe le marary, stressé sy ny tout et tout a, fa de ohatran'ny nanao vacances tonga tany. Iny zao le vadiny a. Ohatran'ny hoe olona vacancier. Jereo. Jerena aty ivelany zany de ohatran'ny hoe mpanao vacances zany amizao nefa za tena anatin'ny problème tanteraka tena goavana. Izy le madame Noro a. Zany hoe quelqu'un qui a vraiment du cœur nefa olona manan-katao, manan-katao fa manana cœur, tena manana cœur. De noentin zareo ah tonga tany de nividy gitara, hoe te irery fotsiny de andeha nividy gitara, irevena de nividy sono. Eritreretina zany le capacité n'le olona, le fananan'olona, le fananan'olona, fananam-bolan'le olona. Nividy sono. Juste revena fotsiny amin'io fotoana io. Ny fiaran zareo Maserati, ny fiara ampiasaina any fotsiny io, hafa le fiara ampiasaina nasaina nampindramina amiko, nampindramina anahy, le zanak zareo mandeha Cadillac, bon zay aloha angamba le c'est parti zay angamba aloha somary privé kely fa de avy eo amizay a, inona moa zany? Le saka tsy najanona tao amizareo de za nitondra anle saka de nampiany zareo aho zany hanao vaksiny anle saka de hitanao tsy maintsy samborina tsy maintsy ataony inona amy RDP de noentina nanao atao vaksiny de nanatsy tany amin'ny aéroport aho incroyable, incroyable tena hoe misy olona mivantana fa ny zavatra mampahelo ahy fotsiny amizao fotoana izao a de tsy hita tsony zareo. Tsy hita tsony zareo, eo moa zany zareo zany amle le toerana misy an'zareo a de mety discret zareo a, na amle fotoana ny zareo koa manana entreprise a, manana entreprise any Dubaï a, manana entreprise any France a, manana entreprise any Etats Unis any Tucson a, manana entreprise any Madagascar, mampiasa olona 250 a, de mbola mampiasa sous traitant be dia be mivarotra entana amizareo. De tena hoe henjana be zany. De mety hoe sahirana be koa zareo zany an, de hi garder contact hoe hiresaka foana am telephone ohatra zany. Fa tsy haiko koa na zareo sahirana be, matetika aloha zany sahirana be zareo an, fa na koa misy zavatra nahatezitra anjareo amiko. Tsy haiko inona nahatezitra anjareo amiko an, nisy zavatra tsy nety nataoko an, de zay koa anisan'ny niresahako eto hoe de tena niniana zavatra inona moa zany ny tsy nety nataoko an, de tena za tsy manana lalana mihitsy an. hoe tsy hifandray amin'ireo olona ireo intsony mihitsy. Na hifona ara moa zany inona no azo hifonana, tsy manana valeur ny par rapport amin'le soa nataon'zareo anah, tsy hitako hoe inona le mot hifonanana amin'zareo. Asany, za angamba ny nitondra le fiara indray mandeha de na tratran'ny radar eo amin'ny feu rouge, mety possible hoe ny franchir feu rouge, de za efa nanontany an'zareo tamin'ny message hoe sao de ara kosa ara ny voan'ny lamandy ny tomobilanareo le nentiko. Aa tena tsy vola mantsy tsy zany mihitsy ka, tsisy n'inona mihitsy, nefa hitako zao fa nitsera le lada le radar za miditra amina toerana ohatr'izao, satria any Etats-Unis hafa mihitsy le code sy le fipetraky le lalana, de za mivoaka avy ery iny de mody ohatr'izao de misy radar tampoka, de ohatran'izay le izy, ka za malahelo aho am lafiny iray hoe tsisy contact amizareo intsony. Satria na numéro zareo miovaova tsy hay na inona de ohatran'ny hoe zany hoe raha tsy kristiana de hoe misy olona nalefan'Andriamanitra hoe hanampy anah amin'ny fotoana tena manahirana ahy de avy eo le olona tsy hita intsony, tsy hita intsony rehefa avy eo fa tena. Malahelo aho hoe tsisy ifandraisana amin'zareo intsony amin'izao fotoana izao a, raha fotoko de efa teneniko teo hoe ilana tsiny nefany tsy ampy a le teny ilazako le fialantsiko raha nisy faute-ko anatin'le izy, fa za mieritreritra hoe tsisy faute-ko angamba le izy, inona moa zany ny zavatra ratsy nataoko na faute-ko mety atao, fa zareo sahirana amin'ny asa satria entreprise firy ny gérer-ny zareo a, be dia be ny zavatra ataon-jareo, zareo koa manana zanaka anankitelo a, de sahirana de am'zay na misy olona tonga miditra amin'ny fiainanao a amin'ny fotoana manahirana anao de avy eo le olona tonga de tsy hita. Ah! Ka zay le confidence ataoko androany hoe madame Noro a sy Hery reo a, ho an'izay mahafantatra azy, satria raha na discret ara zareo a fantatry ny olona foana hoe raha miteny za madame Noro sy Rahery a, sy ny ankizy reo ankizy zanany reo a, na ny tantara fotsiny dia fantatry ny olona mahafantatra an'zareo, fa tena tsy hay ny teny sy ny fisaorana tokony ataon'zareo na ny zavatra avaliko an'zareo a tsy possible. Na le vadiko vazaha ara miteny hoe aiza ireny olona ireny a, aiza ahoana fomba ahitana an'ireny olona ireny fa za tsy maintsy tokony mba hanome cadeau an'ireny olona ireny fa tena goavana ny zavatra nataon'zareo anah hozy izy. Tena tana fotoana tena latsaka takaterina tanteraka hozy izy zareo nanavotra anah hoe le saka no entin'zareo de zareo niompy an'le saka anatin'ny une semaine. Eritreretinareo am'zany hoe olona tsy ary nitaiza saka fa de manao soa olona ka misy olona zany a tena manan-katao tanteraka, tena manam-bola tanteraka, manan-karena nefa manana fo, manana fo a ary manana fanetren-tena, fanetren-tena tena tsy mipoera zany olona zany a, tsy mipoera, milamina, tena milamina. Nefa any Los Angeles ny zanany mianatra, mandeha restaurant, mandeha fiara Maserati, ny zanany mandeha Cadillac, humm incroyable. Ka zay zany le tafatafa androany e, tafatafa ka de tsy maintsy vitany ihany ty video ty a, de zay le izy, malahelo ny foko hoe tsy mahita an'zareo intsony aho, tsy mifandray am'zareo intsony, nefa moa zany le fiainan'zareo koa zany a, tsy mitoetra mipetraka amin'ny toerana anakiray zareo fa mandehandeha amin'ny firenena isan-karazany, de mety tsy omena tsiny koa am'zay lafiny zay fa raha misy ny zavatra valibabena mety azoko atao a, de vonona foana zany na oviana na oviana fa de tsisy teny ahafahana misaotra amin'ny zavatra nataon'zareo.